asa soratra iray ity. Atolotra ho an'izay nandray anjara rehetra teo amin'ny fiainako. Atolotra ho an'izay nanolotra tanana hatramin'izay, hatramin'izao. Zay vita taminao aloha zao mba jerena fa le soa omaly anie de volamena. Fisaorana no atolotro anareo nanolo-tanana de mba henoy ty foko fa miteny eh. Ka brother and sister misaotra anao za foana everyday. Le soa zay nataonao anie de nody fa volamena. Oh. Oh. Atolotro an'Andriamanitra, ianao le mpiantra, ianao le mpanolotra tanana ho an'ny mahantra. Atolotra ho an'ny Rima Jasmino, elah le dimby sy fara. Raha ho avy ny androko dia tohizo ny tantara. Atolotra ho an'i Dada, fanajana ho an'i Mama, efa any ambany rangolahy na dia mbola tamana. Atolotra ho an'ny rahalahiko, Dadarisy Ramampisaina, ho an'ireo fianakaviana sy namana, ho an'ireo rehetra nanome aina. Atolotra ho an'ny mpiara-miasa, atolotra ho an'ny Biko sy Komaky, tsy adinoko nareo orinasa. Atolotra ho an'ny Rapgasy, atolotra ho an'ny Bikroa, ho an'ny Kofa any ambany tany Tafaray, sy ho an'ireo mpiondana rehetra hatramin'izay. Atolotra ho an'ny tanàna, Ivandry sy Ambohimanjaka, Madagasikara ny fiandohana. Tsy adino ireo haino aman-jery, ireo sehatra maro samihafa. Mbola mitohy ny drafitra, ho ela velona anie ny fihavanana. Zay vita taminao aloha zao mba jerena fa le soa omaly anie de volamena. Fisaorana no atolotro anareo nanolo-tanana de mba henoy ty foko fa miteny eh. Ka brother and sister misaotra anao za foana everyday. Le soa zay nataonao anie de nody fa volamena. Oh. Isaorako Andriamanitra mpitaha, isaorako ny Tangaly, isaorako ny Bogota, isaorako ny Bikroa, isaorako ny ohatraohatra ray tsy ny lavo lefona mandrakizay, isaorako anareo rehetrarehetra mirepresente ny ambany tany Tafaray. Isaorako daholo lesa na old school na koa hoe new school, kanefa aza elana ny fototra fa ho mandrakizay fa tsy mety potika, mandrakizay fa tsy mety potika, yeah, ah. Isaorako koa ny onjam-peo sy ny fahitalavitra rehetra nanohana fa tsisy afaka mandatsika fa tsy misy ny vahaolana raha tsy misy ny olana. Isaorako koa ianareo izay raritra nahavita dingana, isaorana ihany moa ny azonay atolotra fa ndray androantsika tsy maintsy hahita soritra na dia sarotra aza ny lalana izay nodiavina, fa ny tolona foantsika na dia tsy misy aza ny tambiny fa ny any ambony tsy mba manadino antsika izany amin'ny ora farany fa ho voasoratra anatin'ny tahirin-kira tolo-tanana ny Zay tantara. vita taminao aloha zao mba jerena fa le soa omaly anie de volamena. Fisaorana no atolotro anareo nanolo-tanana de mba henoy ty foko fa miteny eh. Ka brother and sister misaotra anao za foana everyday. Le soa zay nataonao anie de nody fa volamena. Oh. Zay vita taminao aloha zao mba jerena fa le soa omaly anie de volamena. Fisaorana no atolotro anareo nanolo-tanana de mba henoy ty foko fa miteny eh. Ka brother and sister misaotra anao za foana everyday. Le soa zay nataonao anie de nody fa volamena. Oh. Ty asa soratra iray ity, atolotra ho an'izay nandray anjara rehetra teo amin'ny fiainako. Atolotra ho an'izay nanolotra tanana hatramin'izay.